Adi efa niditra aza ny mpianatra dia mbola mitohitra ny fitondrana anjara biriken'ireo fikambanana samihafa amin'ny fanampiana ireo ray aman-dreny mpianatra amin'ny fampidirana azy ireo an-tsekoly. Anisan'izany indrindra ny fikambanana zamy izay nanome fitaovam-pianarana ho an'ireo mpianatra tany akanjon'ondry sakainy sabotsy lasa teo. Mpianatra avy amin'ny fokontany misy roa amby roapolo ao anatin'ny kaomina kadron'ondry sakay no sitraka fanomezana kit skolaira avy amin'ny fikambanana zamy na zanaka ambany volo mivoatra izay tarihany mpozaza Pierro. Etsika sosialy izay natao indrindra hoentina manamaivana ny vesatra mahazo ireo ray aman-dreny amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Mitentina telo tapitrisa ariary izany fitaovam-pianaran'izany raha nambara ny tompona andraikitra. Zamy dia zanaka ambany volo mivoatra araka izany anaran'izany miezaka hitondra fanampiana iezaka ho tonga hitondra ny fihoan'ireto vahoaka maro anisa dia ny tantsaha zany amin'ny fampivoarana ny firenena satria raha tsy malala fa valopolo isanjato ny malagasy dia tantsaha avokoa ary raha mahafantatra koa nefa fa araka ny statistika farany ny valopolo isanjato mihoatra amin'ny malagasy dia mahantra avokoa ka iza zany moa fa tsy ireo tantsaha ireo ny tena mahantra ka ny eritreritry ny zamy zany a dia tokony isy fandraisana tanana mivantana ho an'reto mponina izay miaina eny amin'ny tontolo ambany vohitra reto satria ireo ny tena mahafirenena ny firenena ary maro anisa izy ireo fa namarihana n'izay hetsika izay sanatrin'izany ny zamihitsy avita ny ezaka isolovaika ny ezaky ny ray aman-dreny na ezaky ny fanjakana fa kosany mampitondra zay na neo ny fankasitrahany fikambanana zamy ireo ray aman-dreny mpianatra tamin'izao fitsinjovana azy ireo manokana izao. Tena mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa ny hetika ataon'ny zamy teto amin'ny fatraka ataon'ny sakay satria nampivoatra sy mampivelatra tanteraka ny faripenanay ety ambanivohitra ny zavatra izay mikendreny. Tsy hijano akory ny asa sosialy izay tena iompana ny fikambanana zamy raha ny fanambaran'ny tompony andraikitra hatrany dia fanavoazana hôpitaly fiterahana any amin'ny faritra sofia indray hanodinana manaraka hontontsain'ny fikambanana.